Miaraba tompoko tonga soa atao anatin'ny fandarana ady hevitra amin'izao zoma faharoa ny volana aprily raika amby roapolo sy roa arivo izao. Ny vahintsika amin'ny tetakariva ity ary dia ny tale ny birao fitarenana eo anivon'ny présidence no sady filohan'ny fikambanana miaro ny zon'olombelona PDH Andriamatoa Richardson Rakotomanana. Miarabanao Andriamatoa Tale. Miarabanao Mirana, miaraba koa ny mpiara-miasa rehetra ato amin'ny ORTM ary indrindra miaraba ny vahoaka malagasy rehetra manerana ny nosy eny fa na ny any ivelany aza ary miaraba koa ny vahiny zanatany izay efa mahafolaka tsara ny teny malagasy. Eny ary talehan'ny birao fitarenana eo anivon'ny présidence makasika izay aloha no ampidirantsika ny resaka amin'izao takariva izao. Inona marina moa ity hoe birao ity birao fitarenana ity fitarenana tahaka ny ahoana no raisinareo karazan'olona tahaka ny ahoana no afaka mametraka izay fitarenana izay? Ny birao fitarainana moa dia birao natsanga ny filoham-pirenena tamin'ny 7 febroary 2024. Io zany dia natsangana ho mpandray ny fitarainam-bahoaka manerana ny nosy na eo amin'ny lafiny olana ara-tany zany na eo amin'ny lafiny vonon'olona na amin'ireny tsy fandriam-pahalemana ireny na amin'ireny asan-dahalo, ny olana koa amin'ny faktura mpanjakana tsy voaloha, eo koa ny olana eo amin'ny atao hoe fikajiana ny pension nireny olona amina orinasa samy hafa ireny eo koa ny olana hafa ankoatran'izay ny eo amin'ny mpanofa trano sy ny tompotrano. Misy olana hafa ankoatran'izany koa aza dia ny olana eo amin'ny fiarahamonina, eny fa na olana ara-poko, olana ara-pinoana, olana ara-politika koa raha na ara-syndikaly zany dia idodododon'ny olona ao aminay avokoa rehefa tapidalakale tany amin'ny sehatra samy hafa tany izy dia midodododo any amin'ny filoham-pirenena satria bureau ny filoham-pirenena zany ty bureau de doléance ity izy ny lohako fa zany ho ratsan-tanany. Dia zay rehetrarehetra zay zany ny olona ampiarahamonina amin'ny ankapobeny mihitsy dia mitotona ao aminay avokoa hatramin'izay roa taona nisin'izay. Manahoana fomba fiasa eo anivon'izay birao izay makaiza nambaranao teo moa hoe makany amin'ny filoham-pirenena fa misy dingana arahana ve makany amin'izay hoe alohan'ny natongavana any amin'ny filoham-pirenena manahoana ny asa vitanareo tao anatin'izay hoe taona vitsivitsy nipetrahany ity nametrahana an'ity birao ity izay? Ny fomba fiasa moa dia miainga amin'ny fahatsapany filoham-pirenena ny olam-bahoaka rehetra teto amin'ny firenena nandritra ny fotoana izay nitondran'ny firenena na tamin'izy filohany teteza mita na tamin'ny fotoana nanaovan'ny propagande dia voarainy avokoa ny fitarainam-bahoaka rehetra manerana ny Madagasikara amin'izay faritra rehetra ny tsidihany. Dia rehefa matsapa ny filoha fa hoe be dia be ny olana mianjady eo amin'ny fiainam-bahoaka ny ambanivohitra rehetrarehetra any sy any amin'ny faritra rehetra any dia nahatsapa izy fa hoe hanangana birao mihitsy eo anilako eo dia ireo no mandray ny fitarainam-bahoaka. Dia rehefa voarainay zany lay fitarainam-bahoaka dia mijery an'iny izahay eo le taratasy fitarainan'le olona amin'ny ambangivangony na ny atsipiriany aza hoe zao daholo mifipetraka n'le olana anay aty dia ampanarahany amin'izay le taratasy fitarainan'izay koa ny pièce rehetrarehetra manamarina n'ireo dingana rehetra efa nataony tamin'io olana ny misy io fa tsy voavatany amin'ny ambaratonga samy hafa tany satria indraindray moa misy kely tsy mba mamindro, misy tany lavitra andrina, misy resaka hiaran'ny kolikoly izy, misy hiaran'ny tsindry azo lena. Dia rehefa tapidalaka le any amin'ireny sampandra-raha-mpanjakana isam-paritra reny na hatrany amin'ny fitsarana na any amin'ny domaine sy ny topo na koa any amin'ny manam-pahefana isan-karazany rehefa tapidalaka le tany zany le olona dia any amin'ny présidence zay filoham-pirenena no ray aman-dreny iraisan'ny malagasy rehetra dia midodododo
any am bureau de doléance zay birao eo akaiky ny filoham-pirenena zany ny vahoaka dia rehefa traitenay zany reny doléance ny olona reny a dia alefanay rehefa voafintinay zany araka ny fahitanay azy le fitarainan'ny olona dia alefanay any amin'ny départementa ministérialy na alefanay any amin'ny orinasa zay voakasika an'le olana dia anjaran-drareo ihany a ny mamaha olana farany ny mijery ny zava-misy rehetra hoe ay ve zany na tonga n'ity olana ty ay ve zany nampisy an'ity problème mbahoaka tsy nety voavaty satria indraindray mantsy mirana tsy hitan'ny ministra ty ambony aty ny problème miatra ny vahoaka any amin'ny fokotany na commune rural na ny district samy hafa any fa dia amin'ny alalan'izay fitaraina ny vahoaka ao aminay zany a dia jerenay lay fipetraka n'le olana dia fintininay am'izay misy ataonay hoe fiche de doléance de synthèse zay dia miaraka am'ireo pièces alefan'le olona reo alefanay any amin'ny ministère voakasika dia ry zareo ihany no mijery amin'ny antsipiriany dia mandinika ny mety ho fahamarinan'lay fitarainan'le olona dia miara-mamaha azy na ny atoerana na ty anivony fitondrana foibe aty mety misy totanisa kely ve makasika ny hoe fitarainana firy ny voaraina andritra ny taona fitaraina manao ahoana no betsaka indrindra makasika ny sehatry ny inona mibetsaka indrindra voarainareo ie nandritra n'izay roa taona izay a satria 7 février hoy aho no niforona le bureau de doléance dia nanomboka tany amin'ny mars na avril tany vao tena opérationnel vao ampy zany ny mpiasa miara-miasa amiko tao anatin'le bureau a dia ataoko hoe tena roa taona katroka amin'ity volana mars aty zany ny tena niasanay a dia hita fa ny fanao tsyomby aloha mihitsy ny vahoaka nanatona anay nandritra n'izay roa taona zay a dia amin'izao fotoana atsika amin'ny tenyzao zao a manodidina eo amin'ny 6500 na 500 sy 900 eo ny dossier fitarainan'le vahoaka ka ny ampahany be dia be indrindra ataoko hoe any amin'ny 80% any a dia olana momba ny ady tany io daholo a no tena be dia be vahanay ao sy raisinay ao fa ny akoatran'izany moa dia ny facture impayé a ny karama tsy voaloha na karama tara na ny pension amin'ny knapsa sy ny pension fanjakana zay mety disodisokajy a eo koa ny lafiny tsy fandripalemana na vonon'olona eo koa ny lafiny mety hoe ola mpiarahamonina maro samihafa zay lazaiko izay hoe mety misy olana eo amin'ny tompotrano sy ny mpanofatrano a eny mety misy olana na ara-pahasalamana koa aza dia raisinay ao daholo satria transversal be mihitsy zany le bureau de doléance dia zay mahakasika ny fiainam-bahoaka ray manontolo a dia raisinay eo daholo rehefa tapidalaka leo iaho any amin'ny ambaratonga samihafa an'le olona dia ao aminay zany fidododona farany eny Ambotsoroatra misy ny eny Ambotsoroatra birao hatramin'izao ao amin'ny lapa-panjakana mihitsy mivafy koa ve zany ny olana tonga eny sa hoe misy apahany mety tsy voavaha ihany ny mahafaly aloha mirana hatramin'izao a na dia atao hoe vitsivitsy aza vitsy kely mihitsy izahay no mpiara-miasa ao satria misy mpitsara miara-miasa amiko misy mpahay lalàna misy mpahay toe-karena misy mpahay momba ny assistance sociale sy ny fahaizana manokana araka izany a dia mahafaly aloha fa dia ataoko hoe ao anatin'izany 6500 dossier zany a dia ao anatin'ireo zany tena misy tena atao hoe dossier goavana be ka reny dossier goavana be reny matetika dia saika mba hatramin'izao aloha ny fahitanay azy a dia manahitana vahaolana ihany na farafaratsiny mandeha makany amin'ny fivahana le olana satria mahatsapa angamba antsika fa nandritra n'izay roa taona nisy nyity fitondram-panjakana ty zay a dia tsy naharetsontsika reny le hoe fandroahana fao be vahoaka amin'ny tany noajariny nandritra ny fotoana ela tsy misy koa reny le hoe andian-dahalo 50 na 20 manafika any amin'ny faritra satria rehefa mitaraina ty aminay reny
fokon'olona na beny tanàna ny ampanivohitra reny a dia miara-miasa amin'ny ministera ny mpisanona gendarmerie zay sy ny ao ministera ny défense na koa any amin'ny ministera ny polisy a dia mandefa n'le dossier any a dia arakaraka n'le fangatahany olona hoe tsy ampy élément force de l'ordre any amin'ny faritra io a dia alefanainy amin'ireny ministera reny a dia mamaha olana avy hatrany ministère mandefa élément de renfort any amin'ireny faritra mena ireny. Ohatra zany koa ny alefanay any amin'ny ministère amin'ny fitsarana amin'ireny resaka aditany. Misy aditany efa hatrany amin'ny 30 taona, 20 taona, 10 taona, 5 taona aty aoriana. Dia ao aminay daholo zany no mitotona dia dinihana iarak'izay dia alefanay ny amin'ny ministère ny aménagement, alefanay ny amin'ny ministère amin'ny fitsarana, alefanay ny amin'ny gouvernorat sy any amin'ny préfecture ny région samy hafa reny a dia miara mandinika an'ireny daholo zany le manam-pahefana isan'ambaratonga dia samy mamany olana ny araka an'izay andraikitra sahan'ny avy. Ka ny mafaly aloha hatramin'izao a na dia mafy ara le andraikitray a ary na dia be dia be ara le dossier a dia hoy aho hoe ao anatin'izany 6500 dossier zany a ataoko hoe angamba ny tena grand dossier na hoe tena dossier tena litigieux goavana dia ataoko hoe manodidina eo amin'ny 3,000 mahery na 4,000 latsaka kely eo a ka ataoko hoe ny 3,000 latsaka kely amin'izay a dia efa mba saika nahitahitana vahaolana daholo na efa manomboka eo am-pandaminana azy satria tsy afeniko fa miara-miasa akaiky amin'ny autorité locale rehetrarehetra izay satria indraindray rehefa misy tena hoe olana ara-tany naharitra be a dia midina any amin'ny toerana mihitsy izahay any amin'ny faritra dia miara-mivory amin'ny gouverneur, amin'ny préfet, miara-mivory amin'ny mpitandro filaminana, amin'ny mpitsara, amin'ny ina moa izy ny chef de district, ny ben'ny tanàna, ny député, miara-mivory amin'ny ina izy ny topo sy ny domaine sy ny président fokontany zay voakasika an'ilay ady tany. Zany hoe zany zay tompona andraikitra rehetra any amin'ny faritra reny a dia miara mikoandoha aminay amin'ny bureau de doléance miara mamaly le olona satria matoy ny tsy voavaha nandritra ny fotoana mandritra ny mpitondra fanjakana ny fandimby dia satria saritra le toe-draharaha ka amiko dia hoy aho hoe tsy voavahan'ny domaine irery tsy voavahan'ny fitsarana irery le olana satria indraindray le didim-pitsarana mihitsy no miteraka olana eo amin'ny fiarahamonina azy. Dia izay no mahatonga anay miteny hoe tsy maintsy miara-midinika daholo ny manam-pahefana isa-paritra miara-mikoandoha aminay eo amin'ny présidence zay raha teo hoe araka ny lazaiko izay hoe miara-miasa amin'ny ministère aty amin'ny foibe aty a dia mifandray eo foana matetika izahay a dia miara-mijery miaraka ka misy olo tena ny ministère daholo koa moa reny sampandraraha isa-paritra reny any amin'ny faritany na any amin'ny faritra dia reny zany miara-mikoandoka amin'ny ankapobeny hoa na dia tsy voavaha hoe en totalité avy hatrany aza ireny olam-bahoaka reny a dia efa eo andala mpivahana daholo indrindra hoy aho ilay grand litige foncier. Zay no mahakasika ny hoe birao fitarainana eo anivon'ny présidence izay a hiditra amin'ny resaka raharaham-pirenena isika manomboka eto a satria tsara ihany koa ny resantsika an'izay voatsy ela ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka no nindao sy ny fahafatesana anontany hevitra ao mahakasika ny sosokevitra fampandrosoana izay natolony alohan'ny fahafatesana aminao hinany mety hoe azo ampiarina sy tazomina amin'izay sosokevitra zay ampandrosoana Madagasikara natolotry ny filoha teo aloha. Misaotra anao manokana madame Mirana nametraka an'izay fantaniana zay satria mba occasion koa anehoako firaisapotsy firaisan-tsaina amin'ny fianakaviany ny amiral Didier Ratsiraka ary koa miombona alahelo amin'ny vahoaka malagasy rehetra manerina ny nosy satria olona lehibe ngeza teto amin'ny firenena no lasa ary lasa tampoka amin'ny fotoana tsy ampoizina ka dia miara-malahelo amin'ny rehetrarehetra ny tenako kanefa moa ny alahelo tsy vita njonetra hoy ny obolana malagasy fa ny tantara-pirenena dia mitoy ihany ka ampy dia hoy aho hoe matina melamamy ny filoha Didier Ratsiraka satria tadidiko eto a reny filamatrany tamin'ny fotoana ny tondrany dia reny le hoe production à outrance na famokarana farany zay tratra dia teo koa ny nametrahany an'le hoe ny tanora na hoe ny ankizy
tamin'ny taona 5 reny a dia ho tompony taona 2 ka ny ankizy teraka tamin'ny taona 70 tany a dia efa manodidina ny 70 taona 50 taona ankehitriny quadra sy quinca zany ka ampy dia hoy aho hoe ny akamarony ny mpitondra fanjakana ankehitriny a isan'ambaratonga dia manodidina ny 70 taona sy 50 taona daoly ankehitriny eny fa miara-miasa ihany koa amina olona efa zokonjokony 80 taona na latsaka ny 70 taona ohatran'izany ary ka amby dia hoy aho hoe ny zavatra tena nanamarika ny fiainako a satria nisy fotoana tena ataoko hoe niaro mafy na hoe nanao propagande ho an'izany flou dideratsiraka zany ny tenako tamin'ny 2001 2002 ireny ary mbola nanomana aza ny hoe 2e tour satria raha nivoaka mpifidianana tamin'ireny tsinona ny tena marina dia mirona makany amin'ny 2e tour daholo tamin'ny 2002 saingy noho le fitakiana hoe premier tour de vita moa dia ohatrany hoe rava le 2e tour ka ny tena momba sisa tsy maty na hoe sisa tsy may tamin'ireny tolom-bahoaka tamin'ny 2002 reny fa mpanao fandarina atao amin'ny radio tsika avao tao ny tenako tamin'izany a dia ataoko hoe -5 io ny fitenenana tsy nahamahy anay tao a rehefa niakatra ny rodorodo tany ny KMMR andoro ny radio tsika avao ka everika fa mifamatotra tamin'ny fiainako mihitsy ny flou dideratsiraka ary zay no mahatonga hoe tsy adiniko mihitsy ilay filamatra ny hoe production à outrance sy le hoe tanora ankehitriny tompony taona 2 ka amby dia te ohatrany mbola te hametraka amin'ny fitondram-panjakana ankehitriny aho hoe andao tompoko isika iverina amin'le zavatra tsara nataon'ny fitondram-panjakana teo aloha ary tsy ny flou dideratsiraka ihany mirana no nametraka inona ty izy lova tsara teto amin'ny firenena fa tsy hitanisa hoe inona daholo ny fotodrafitrasa vitan'ny flou dideratsiraka fa ataoko hoe tena voamariko tsara satria efa lehibe ny tenako tamin'ny fitondran'ny président Tsiranana sy tamin'ny flou dideratsiraka dia mahalala tsara fa rehefa mandinika mpitondra fanjakana amin'ny fandimby rehetra hatramin'izao a dia filoham-panjakana 3 ihany ny tena hitako hoe bâtisseur mpanangan-javatra goavana be teto amin'ny firenena dia ny flou Philbert Tsiranana ny flou dideratsiraka ary ny flou Andry Rajoelina ankehitriny reo zany dia manana vision manana fijery goavana be mihitsy masa manao a tetikasa goavambe ary reo tetikasa goavambe ireo dia mbola lovaitsika taranaka mandraka ankehitriny ka anjarantsika ankehitriny zany ny tokony hanatevina na anitatra ihany koa ara zay zavatra efa vitany teo aloha ka ampy dia hoy aho hoe tately namela mamy ny flou dideratsiraka ka amiko dia hoy aho hoe na malahelo ary isika mianakavo ny laozany a izy raha teo ny zavatra mahafinaritra madamy Mirana dia ataoko hoe na indroa ary izy natao hoe naonga ny vahoaka satria naonga ny vahoaka izy tamin'ny 91 naonga ny vahoaka koa izy tamin'ny 2002 tsy mba nisan'le mpanao politika le mpitabataba mpanao valifaty politika fa tena olon'ny fihavanana olon'ny fandeferana olona ohatrany hoe mahay manetry teny eritrereto raha reny toetra ny ilazan'ny mpankala azy tany ivelany reny hoe l'amiral rouge eritrereto raha zany toetra zany neverin'ny sasany hoe dictateur sy ny isan-karazany nefa ny a indrona ongana izy a nefa dia tsy mba mitabataba fa dia mangina ary manampy mpitondra fanjakana azy anao taony ary mandra-pilentika ny atao hoe mandra-pahalasanany a dia mbola miara-miasa sy manolo-kevitra amin'ny mpitondra fanjakana sy ny tompon'andraikitra politika samihafa teto amin'ny firenena ny flou dideratsiraka ka zay angamba noho aho hoe betsaka ny maty nandao an'ny firenena fa ohatrany hoe anisany tena nanamarika ny fiainam-pirenena mihitsy zany dideratsiraka ary mahafaly manokana ny tenako moa ny fanapahan-kevitra na fifanarahan'ny fitondram-panjakana ankehitriny sy ny fianakaviany ny andevenana azy tao amin'ny mausolée satria tena mendrika zany flou dideratsiraka zany a raha ilevina na hiala sasatra ao amin'ny fasany mahery fo. Efa natsidika teo zay toetran'izay a tsy rahantsika malala fa tsy niseho mpanohatra sy etsy andaniny a mo ihany koa tsy hita hoe nanohana ny fitondrana sy ny
mpitondra na dia nisy ary fifampiresahana tena anelanelan'ny teny ny fifampiresahana tamin'ny mpitondra ny hevitra no anontaniako mahakasika ny hoe fiatsika tokony ho ataon'ny olona iray ao arinan'izay hoe fitondrany firenena izay. Raha tena mpanao politika ny mpitondra fanjakana na manamirana na koa hoe raha tena manao politika madio ny malagasy izay mitonona hoe mpitarika ny toko politika na mpanao politika dia anana toetra fahamendrehana, dia fitiava-tanindrazana, fitiavana fampandrosoana, fitiavana ampiray tanindrazana, fitiavana manarina ny lesoka tsy mety natao teo aloha fa raha anao ohatrany hoe kolotsaina na valifaty politika na hoe anao fanoherana bitolo na anao ina koa ty fanakanana ny lalakizorana ho any amin'ny fampandrosoana dia veriky fa tsy mahamendrika ny mpanao politika izany fa ataoko hoe fitiavatena, alahelo ny tseza na hoe atao hoe matimatim-boninahitra fotsiny fa za manokana na tsy mpanao politika maty ihany na zany tenako dia ataoko hoe nanao politika ihany hatramin'izay satria fantatro tsara ny tolom-bahoaka 72 nandray anjara tamin'izany ny tenako, ny tolom-bahoaka tamin'ny 91 tolom-bahoaka tamin'ny 2009 tolom-bahoaka tamin'ny 2018 ireo tolom-bahoaka rehetrarehetra ireo tompoko dia tolom-bahoaka ho amin'ny fanatsarana ny fiainam-bahoaka avokoa, tolom-bahoaka ho amin'ny fampandrosoana ny firenena, tolom-bahoaka amin'ny ady amin'ny jadona sy ny kolokolo sy ny faharatsiana rehetra sy ny tsy fandriampahalemana sy ny atao hoe fanaparam-pahefana ka amby dia hoy aho hoe ny mpitondra fanjakana mifandimby rehetra dia tokony hanana an'ilay kolotsaina hoe manohy an'izay tsara vitany teo aloha rehetra ary raha misy aza tetikasa izay tsy vitany teo aloha kanefa efa nandaniany fanjakana vola iny teo anatin'ny fanaovana ny tetikasa bureau d'étude zany efa natao koa ny requête de financement dia rehefa tsy vitan'le teo aloha zany dia anjaran'le mpitondra teoriana ny manatanteraka azy. Ny antony mantsy ilazako an'izay mirana dia ity ny olona io mora manadino fa io tetikasa goavam-be zay nataon'ny filora valimanana rehefa nitondra izy nanomboka tamin'ny 2002 ohatra iny route bypass iny natao hoe boulevard de Tokyo moa le izy sy ny boulevard de l'Europe reny tompoko dia efa tetikasa efa vita tamin'ny gouvernement tately Andrenarivo tamin'ny fitondran'ny Flodideratsiraka zany na io tsena mitafo eo Anosy be io azy sy ny fanamboarana ny lalana RN1 makany makany Tsirono Mandidy dia efa vita tamin'ny andro ny amiraly avokoa. Ohatran'izany ny tetikasa vaventy maro samihafa dia ohatrany hoe nanara-davahana fotsiny ny filora valimanana fa reny hoe fanamboarana RN10 RN12 tamin'izany azy efa nisy tetikasa fanamboarana ny RN13 avy eo Iosy makany Fort Dauphin efa tamin'ny andro ny Dideratsiraka daholo nefa nanaovana bureau d'étude an'izany. Ohatran'izany ny tetikasa makany avaratra sy ny atsinanana rehetra tamin'izany tadiditsika angamba raha nanao propagande ny Flodideratsiraka tamin'ny 2001 ireny dia efa ohatran'ny maneny mihitsy ny sofiny amin'le hoe maneny miliara de dollara ny miliara FMG ny tetikasa fanamboaran-dalana sy fanaovana tetikasa goavana momba ny ina ty izy barrage hydroélectrique na barrage hydraulique teto amin'ny firenena ka amby dia hoy aho hoe ny mpitondra fanjakana mifandimby tompoko dia natao anatanteraka na anohy ny asa tsara efa vitany teo aloha fa ny mpitondra fanjakana tsy izy kosa na tsy manao tsy mety dia izay mamerina zava-dratsy tsy mety nataony teo aloha ka amiko dia hoy aho hoe raha ampitahina zany ireo mpitondra fanjakana mifandimby ireo dia ataoko hoe samy nanao fotodrafitrasa daholo kanefa nataony teo aloha ihany ny tanterahany teoriana akoatran'izay mety ny tanterahany vaovao ary mandraka ankehitriny dia mety misy tanterahanyty fitondram-panjakana ty ny zavatra efa tetikasa nataony teo aloha satria tsy vola manoka ny filoham-pirenena teo aloha na vola manoka ny prime ministre ministre teo aloha no tanterahana ankehitriny
fa volam-panjakana ary tetikasa-panjakana zay efa natao ny département ministérialy anankiray ohatra ny travaux publics ny aménagement na ny ministère misahana ny fanabeazana na ny ministère misahana ny sehatra samihafa. Matetika izy ireny efa tetikasa efa voamakomana tany aloha daholo ka ny mpitondra fanjakana tena mahay zany sy kinga dia manatanteraka an'izay efa vitany teo aloha sy manampy na hoe manatsara an'izay tsy vitany teo aloha na manohy ary koa mampitombo ny zavatra tsy vitany teo aloha ka amiko dia indraindray manko disy fihevitra atsika malagasy hoe maninona no tsy teneninao hoe tsy ianao no nanao an'io fa ny fitondrana teo aloha zany tsy fanao zany mirana tsy politika zany fa ny tena mpanao politika ny tena mpitondra fanjakana ty firenena ty fandrosoana ty fiainam-bahoaka dia tsy manao ohatran'ny sasany hoe ze tetikasa nataony teo aloha dia ajaniko eo tsy tohizako fa dia aleoko manao zavatra hafa fa ahoana no anome lanjan'izany olona zany dia jereo zao fa zavatra mampalailo atsika tamin'ny teteza mita zao dia na tsy neveriny sasany hoe hanao tetikasa goavambe ary ny fitondrana teteza mita dia tsy nipetrapotsy ny fitondrana teteza mita tamin'izany fa dia nanamboatra tetikasa be dia be hôpitaly manara-penitra nanamboatra sekoly sy dispensaire nanokatra lalana tadidiko tsara fa nanao mission tany Soavinandriana tamin'izany tamin'ny teteza mita reny gaga be fa atao ny terrassement miala eo Soavinandriana makany Faratsio tsy tadidiko moa na route nationale lafiry le izy vita le izy taty aoriana ohatran'izany tamin'ny teteza mita nefa nanaovana ny tetikasa ny barrage hydroélectrique ao Farantsana io dia manohy an'izany fotsiny fitondrana na teo aloha na ankehitriny ohatran'izany be dia be ny tetikasa vita tamin'izany tsy ho teneniko eto moa ny hoe ny mairie na Antananarivo sy ny sehatra maro samihafa ka amiko dia hoy aho hoe ny tsy mety ataon'ny fitondram-panjakana sasany fotsiny dia hoe tsy lemba tsara efa vitany teo aloha ny tohizany na hatsarainy ankoatran'izay vaovao mety ho ataony fa najanony amin'izao le zavatra efa mba nataony teo aloha dia misy reny zao le hoe hôpitaly manara-penitra dia lasa haolo fotsiny tany Manakara mampalahelo zany misy hôpitaly manara-penitra efa vita tsara dia navelany sasany fotsiny tamin'izao misy koa aza stade manara-penitra hitako tany Diego dia mipetrapotsiny tao tsy nitohizany sasany ohatran'izany ny stade manara-penitra tao Tomasina dia ny fitondrana kehitriny zao vao namarana azy nefa ataoko hoe angamba raha tsy diso 25% na 20% sisa tsy vita tamin'ny teteza mita dia voatery le fitondram-panjakana tao anatin'ny roa taona no namita azy ho io le manara-penitra kehitriny io ka amiko dia hoy aho hoe ny mpitondra fanjakana tena mahay tompoko sy tia tanindrazana sy mitsinjo an'izany fampandrosoana zany dia tsy mba miolonolona na hoe matimatim-boninahitra ka dia hoe zay tsy rarahan'izay tetikasa nataony teo aloha fa dia ny anay ihany no imasoanay satria volam-panjakana no nanaovana an'ireny volam-bahoaka nefa lany tamin'ireny ka dia manohy an'izany no tokony atao ankoatran'izay mety ho fanohizana ho amin'ny tsaratsara kokoa ataonao. Resaka toetra raha-pirenena ny fahitanao ny raharaha politika ankehitriny. Ny fahitako ny raharaha politika ankehitriny mirana dia indraindray alaim-panahy iteny hoe tsy dia voataiza ara-politika loatra intsony ny sokajin'olona sasany manao politika ankehitriny. Taloha mantsy tadidiko tsara tamin'ny androny ataoko hoe AKFM, Monima, MFM, ny Arema sy ny antoko hafa dia tena voataiza ary ideolojika mihitsy ny mpikambana tao anatiny dia ny arantaizany vahoaka koa ny antoko politika tamin'izany dia tsy mba manao hoe fankalana fitondram-panjakana amin'ny fomba mpitolo zany na koa hoe tsy manao fanoherana fahoany zany zay mifototra amin'ny fankahalana fa matetika raha misy mpanohitra tamin'izany dia le zavatra tsy mety tokotokoa ataon'le fitondram-panjakana ny toerina ohatra hoe misy manao kolikoly ohatra ny ministra na ny mpitsara na ny mpitandro filaminana na ny manam-pahefana samihafa
iza moa ny olona nohitra ny fanakiananao an'izany zava-dratsy ataon'ny tompona ndraiky mpanjakana zany na ny manam-pahefana ke na ny mpitondra tamin'izany mety faly hoe hoay ay misy ministra manao an'izany ay misy jeneraly manao an'izany ay misy mpitsara manao an'izany ay misy be ny tanàna manao tany lavitra andrina sy manapatra fahefana tsy maintsy hafinaritra ny mpitondra fanjakana ny filoha na ny prime ministre na ministra tamin'izany ny andray fa napahakevitra momba n'izany olona izany ohatran'izany raha ohatra misy mitaraina amin'ny hoe hiara-ny tsy fandriampahalemina mifaritra anankiray dia mahare an'izany ny tompona ndraiky mpanjakana dia mamaha olana mandefa mpitandro filaminana amaha zany olana zany ohatra hoe asan-dahalo na inona ty izy kidnapping zay nalaza tao ao dia raha fanoherana amin'ny zavatra tsy mety eo amin'ny firenena natao mpanohitra dia tsy misy mpitondra fanjakana dala akory ka tsy eno an'izany fanoherana izany fa nandray le fanoherana eto amintsika satria seka zay no tena raha vo miresaka politika tsinona dia zay foana hoe mpitondra sy mpanohitra dia lasa eto amintsika zany lasa le atao hoe politika dia ny fierovana ny fitondram-panjakana zay tohana ny vondron'olona maro samihafa sy antoko politika sy fikambanana samihafa sy fanoherana avy amin'ny vondron'olona na vondrona antoko politika samihafa ka ampy dia hoy aho hoe ndraindray simba nyty le ataoko hoe liberté baranahany sy démocratie gaboraraka sy ataoko hoe zon'olombelona sadasada ty lay fanaovantsika politika ka na ny fiarahamonitsika raha mirana dia ohatra ny hitako lasa simba n'izay le hoe liberté baranahany sy démocratie gaboraraka sy zon'olombelona sadasada zay dia samy mahazo mitendry zay tiano tenenina na anozona na anompa na amoron-danga na anelitsao eny fa na anao teny ratsy azy any amin'ny Facebook na any amin'ny sehatra hafa dia ohatra ny lasa hoe azo atao zany au nom de la liberté de la démocratie de le amiko izay hoe tsy zay ny politika zay indrindra mantsy hoe mahazo kihana matetika ny fitondram-panjakana hoe jadona tsy manjaka ny demokrasia atao amintsika le izy zay mihitsy no tena ohatrany hoe mba tiako hazavaina amin'ny vahoaka malagasy rehetra mirana satria ndraindray afangarin'ny olona tsy azon'ny olona an-tsaina mihitsy raha ny olona tsy nianatra moa tsy homeko tsiny fa ndraindray ny mampalahelo aza dia ny avy ara-pianarana mihitsy no manao sain-jaza hoy ny fitenenana elako tsiny raha miteny an'izany teny zany a le mitonona ho avy ara-pianarana sasany mihitsy manao sain-jaza ny antony dia zao ny demokrasia zany a dia fahefam-bahoaka zany safidim-bahoaka zany lahara-pahameham-bahoaka zany zay tiany vahoaka zany amin'ny fotoam-pifidianana no tena hitsapahana ny zany hoe fampiarana ny demokrasia zany ka raha mifaninona antsika mianada ohatra ka ianao ny lanin'ny vahoaka zany efa mihevitra fa mba tsara be ny hevitro fa ianao lanin'ny vahoaka dia raha tena demokraty raha manana culture demokratika dia ajaiko ny safidim-bahoaka dia meko sehitra ianao hoe hoento ranabavy ny firenena atsarao ny vahoaka ampandrosoa ny tanàna ampandrio fahalemana ny any ambanivohitra sy ny andrenivohitra rehetra fa ny atsika tsy zay fa voalany ianao dia za tsy lany dia alahelo-kanina ny ahako alahelo-toerana ny aho dia ataoko dariko alikany tsy miala vola zany moa fitenin'ny olona sasany dia mba ampiasaiko ataoko fanenjehana bitolo ianao zay zavatra tianao atao rehetrarehetra dia toeriko daholo dia zay le nitenen'ny filoham-pirenena nahafinaritra ary tsy adiniko mihitsy hoe tsotra kely mihitsy le fanazavany mampanahirana eto amintsika ozy izy fanao politika sasany mipetraka ianao ozy izy dia miteny izy hoe fa maninona tsy mitsangana ndray ianao dia lazainy hoe fa maninona ianao raha mipetraka hitanao amin'izany le fiheverantsika gasy ka amby dia hoy aho hoe aoka ny demokrasia tompoko tsy ataontsika resa-jaza ka dia hoe fanoherana bitolo fankahalana ohatrany hoe valifaty politika dia atao daholo zay fomba anaratsiana ny fitondram-panjakana anenjehana na amoronana tsao na amoronandainga etseroa hitantsika reny reny ataonyreto le namana sasany any an-dafy reny satria hoe any Frantsa moa firenena malalaka hony dia afaka manao
siansa vidéo dia atobaka eo amin'ny sehitra ny internet sy ny isan-karazany a dia afaka manompa afaka mifofo ny ain'ny zanaka ny filoham-pirenena aza amiko zay hoe ampiasaitsika any amin'ny tsizy loatra le demokrasia fa ny demokrasia mirana raha tena faritana dia zay le hoe fahefam-bahoaka ka raha ny tena marina aza dia tokony hoe jadony maro anisy eo amin'ny fiarahamonina ny atao hoe demokrasia zany hoe rehefa lan'ny maro anisy ianao dia ianao afaka mampiatra n'le zavatra nandaniany vahoaka anao dia ino ny tsy maintsy tanterahanao iny ka zay olona manelingelina zay le tetikasa na idéologie na fomba hoentinao manatanteraka niny asa mampandroso ny vahoaka iny a dia atao hoe mpanakorotana zay a na hoe olona tsy tia fahandrosoana fa tia bloquer le lalana makany amin'ny fahampandrosoana ohatran'izany koa mba tiako hazavaina amin'ny vahoaka malagasy rehetra ndraindray koa afangarin'ny olona le hoe zon'olombelona hoe rehefa mahazo miteny malalaka ianao rehefa afaka mivory ianao amin'izay tianao ivoriana na koa ianao afaka manao fitondran-tena amin'izay tianao atao na anao toetra tsy mendrika ianao na imamo ianao andalambe na tsy fantatro ny sasany ary moa efa tsy menatra amin'ny fokarongony akalamanjana ny sasany tsy menatra amin'ny tanjatanjaka ny sasany tsy menatra amin'ny varotena na andro atoandro na maraina na atoandro na arivo dia veriny sasany vazany ny atao hoe zon'olombelona tsy atompoko filohana fikambanana miaro ny zon'olombelona ny tenako na hoe mananatra ny zo amakasina mahaolona dia za manazava ombenombeny hoe ao anatin'ny déclaration universelle de droit de l'homme tompoko a dia mametraka ny hoe misy artikla 30 mamaritra zany zon'olombelona zany dia ny zon'olombelona dia zoan'olombelona iaina finaritra andro fahalemana isakafo hianatra hiasa anambady hivory hanao politika hitaky hitombotsoa hisotro ronono ho arovana koa amin'ny fanterina sy ny etsetretsetra fa ao anatin'io artikla 30 io mirana dia artikla anankitelo ihany eo amin'ny artikla 720 sy 20 sy 120 izay ihany no miresaka n'io resaka hoe fahalalahana io dia ny fahalalahana amin'ny teny fahalalahana mivory fahalalahana maneho hevitra fahalalahana amina conscience hoe amina fivavahana sy ny etsetra fa ndraindray averintsika hoe ny atao hoe zon'olombelona dia zay fotsiny ihany fahalalahana amin'ny teny sy ninona ka dia raha ohatra hoe miteniteny foana mirana na miteniteny foana ny tenako eto amin'ny TVM na ny amin'ny radio hafa na télé hafa na ny amin'ny Facebook na ohatran'izany ka nanao zavatra tsy mendrika any amin'le fitenenako dia rehefa voasazy amin'izay na migadra amin'izay dia mitabataba le mpiaro ny zon'olombelona sasany hoe tsy miaro ny zon'olombelona tsy manada zon'olombelona le fitondram-panjakana tsy atompoko ny zavatra ataontsika rehetra eo teo amin'ny fiarahamonina dia misy fehezan-dalàna daholo mandrara an'izany na manasazy an'izany na managadra an'izany ka tsy hoe satria mirana malaza be amin'ny fandarana adihevitra eto amin'ny TVM dia afaka manao an'izay tiany mirana atao any amin'ny fiarahamonina any dia rehefa misy fehezan-dalàna manafay an'izay dia hitabataba ny sasany hoe mpanao gazety no tsy avela lalaka amin'ny zavatra ataony hafa tompoko ny délit de droit commun hafa ny affaire pénale fa hafa kosa ny fahalalahana maneho hevitra ka zay zavatra mba tiako hazavaina amin'ny malagasy rehetra ihany fa ndraindray fangaro voraka ao an-tsaintsika ny atao hoe liberté démocratie zon'olombelona ny zon'olombelona tompoko dia ny mpitondra fanjakana ny tena manatanteraka ny zon'olombelona satria ny fanjakana no manome asa ho an'ny olona fanjakana no mampandry fahalemana ny tany fanjakana no manamboatra foto-drafitrasa ampandrosony ny firenena sy manamora ny fiarikaren'ny olona fanjakana no mijery ny fanabeazana sy ny fahasalamam-bahoaka manamboatra zay zavatra ilay ny fiainam-bahoaka rehetra io zany no atao hoe zon'olombelona tompoka matetika moa asehoko ny olona foana ty na manamirana ty le ohatrany hoe prospectus kelinay APDH ty satria ny anay ato dia apetraka mihitsy hoe reto ny anay no fanandratanay ny zo amakasina mahaolona
dia ny filana fototra eo amin'ny maha olombelona dia ny sakafo sy ny fanabiazana, fahasalamana, ny toeram-ponenana, fandriampahalemana, ny tontolo iainana, ny fomba fanjifana sy ny atao hoe farim-piainana eo amin'ny ara-pivelomana zany. Eo koa ny resaka atao hoe fahalalahana, le fahalalahana miasa, fahalalahana mivezivezy, fahalalahana mivavaka, fa tsy misy fahalalahana angalatra akory, tsisy fahalalahana hoe andeha hifokarongony, na fahalalahana anao trafika, na fahalalahana anao kidnapping, na hoe fahalalahana iteny ratsy na moron-dainga na anelitsao. Efa natsidika ny resaka fotodrafitrasa, maro dia maro ny fotodrafitrasa goavana izay apetraky ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Isan'ny mahazo fanakianana matetika hoe izay tokoa ve ny tena lahara-pahamehana, tsy misy mijery ny sosialim-bahoaka fa marona makany amin'izay fananganana fotodrafitrasa goavana izay. Inona marina ny tena lahara-pahamehana ankehitriny anatin'izao fitondram-panjakana izao? Ka amin'le tsy fandrosoantsika, ohatran'ny hoe fahatarantsika ara-pandrosoana mirana, dia ohatran'ny hoe lasa lara-pahamehana daholo lafin-javatra rehetra eto amin'ny firenena. Tsy misy azonao atao ambanin-javatra na ny lafiny ara-tsosialy, na ny lafiny ara-toekarena, na ny lafiny ataoko hoe ara-politika, na lafiny ara-diplomatika koa azy. Ohatrany tsy maintsy mifanindran-dalana foana ireo endri-javatra telo na efatra na dimy eo amin'ny fiarahamonina ireo. Ka amiko dia fahadisoana mihitsy ho an'ny mpanao politika eto amintsika no miteny hoe aoka ajanona daholo ireo fotodrafitrasa samy hafa reo fa aoka hibanjina sosialim-bahoaka ihany le fitondram-panjakana. Dia indraindray lasa lavitra ny eritreritra mirana mare olona varam-pianarana no miteny an'izany. Dia io zay hoe vao maîtriser-n'iny olona miteny iny ve ny zavatra teneniny. Fa za milaza aminao fa tsy miambo akory hoe manam-pahendrena na tapo-paizana noho izy, fa za kosa raha miteny dia mba maeritreritra ihany hoe zavatra voafolako no zavatra teneniko. Dia za zao raha vao miteny azany hoe sosialim-bahoaka zany, dia io zay mba azon'ireo olona reo an-tsaina ve no miteny hoe raha vao miteny resaka sosialim-bahoaka ange ianao dia tsy maintsy miresaka fanabiazana zany, tsy maintsy miresaka fahasalamana zany, tsy maintsy miresaka fandriampahalemana zany, dia tsy maintsy miresaka jiro sy rano manazava ny tanàna sy hosotroan'ny olona zany, tsy maintsy miresaka inona ty izy kolotsaina izany, dia tsy maintsy miresaka fanatanjahantena na sport. Zay tompoko ny voafaoka ao anatin'ny atao hoe raharaha sosialy na hoe secteur social. Ny eo amin'ny resaka hoe toe-karena indray dia eo amin'ny resaka indostria, ny varotra, ny fanoranana entana na fividianana entana avy any ivelany, ny fifandraisana ara-barotra zany, na koa ny atao hoe service samihafa, ny zavatra ilaina zany eo amin'ny famoronana harena eo amin'ny firenena. Dia izay indray secteur économique zay. Dia ohatran'izany koa ny secteur politika moa zany dia na hoe ny sapana politika dia ny hevitra, ny ideolojia, ny diplomasia, ny fandamina-panjakana sy ny lalàna hoentina na ny rafitra hoentina mitondra ny fanjakana. Dia zay azontsika atao hoe rafitra ara-politika zay. Ka amiko dia fahadisoana be ny fitenenana hoe aoka hitsimbona ny sosialim-bahoaka ihany aloha fa zay ny mamaika. Dia hoe fangamony mpitondra fanjakana ankehitriny na manamboatra an'ireo fotodrafitrasa be dia be eran'ny Madagasikara reo azy, manao jiro amin'ireny énergie solaire reny, manao ny barrage hydroélectrique na barrage hydraulique madinidinika, na manamboatra lalana, na manamboatra dispensaire na hôpitaly, na manamboatra tranon'ny polisy na commissariat, na manamboatra tranon'ny culture inona ty izy kolotsaina, na manamboatra stade manara-penitra. Angamo zany manakana ny fivelaran'ny ara-tsosialy eo amin'ny fiarahamonina. Anga misy ministère hoe rehefa hijeryn'ny sosialim-bahoaka fotsiny dia tsy asan'ny ministère ny aménagement, tsy asan'ny ministère ny fitsarana tsy hitsara, tsy asan'ny ministère ny inona ty izy ny environnement, tsy asan'ny ministère inona koa ty izy ny finance. Reo département ministérial rehetrarehetra reo tompoko dia efa manana teti-bola amin'ny tetikasa manandrify azy tsirairay avy.
ka amiko fahadosoana be vava no miteny an'izany hoe oka ibandina sosialim-bahoaka ihany fa tsy tokony olany vola amina resaka tetikasa samy hafa io fa amiko dia mbola ao anatin'ny fanatsarana sosialim-bahoaka foana ny fanaovana tetikasa fampandrosoana ny firenena satria ny fanamboaranao fotodrafitrasa rehetrarehetra eraha Madagasikara dia manatsara ny sosialim-bahoaka ihany koa satria sady mampandroso ny faritra ireny no mamorona asa ho an'ny firenena no koa mampitombo ny ambaindainy ny fierika-reny eto amin'ny firenena ary manatsara ny sosialim-bahoaka ka diso iaho lay fomba fihevitra tahaka an'izany fa tsy maintsy mifanindran-dalana foana ny fampandrosoana ara-toe-karena sy ny fampandrosoana ara-tsosialy fa netreretiny sasany manko le hoe tokony bandina sosialy fotsiny dia le hoe le fahasalamana fotsiny tokony hojerena ny sasany koa dia mietrrehetra hoe tokony ny sakafo hoan'ny vahoaka fotsiny jerena fa oviana moatsika tsy ny sakafo mirana oviana moatsika tsy nanana ny fiainantsika tsirairay avy na ninana ny matsiro ianao na ninana ny matsatso fa nanova inona teo amin'ny fiarahamonitsika zany fa tsy maintsy miara mizotra amin'izay le hoe fanatsarana ny farimpenana ara-tsosialy zay ny fampandrosoana ara-toe-karena dia ny fanamboarana fotodrafitrasa manamora ny fiarika-rena mampandroso ny faritra samihafa ary ireny ny fanamorana ny fanatsarana ny fotodrafitrasa samihafa ireny no mampitombo koa ny atao hoe ambaindainy ny fiarika-rena na manamora ny fiarika-rena ataon'ny olona tsirairay avy ka mifamatotro iaho ny développement économique sy ny développement social satria na ny resaka fandriampahalemana aza dia randra-tarihana amin'izay hoe rehefa misy orinasa be dia be any amin'ny faritra samihafa dia miteraka asa izany miteraka vokatra mampandroso ny toe-karena eo amin'ny firenena dia mampihena koa ny tsy fandriampahalemana eo amin'ny faritra ka zay le lazaiko anao hoe mifamatotra tompoko ny tetikasa ara-tsosialy sy ny tetikasa ara-toe-karena ka zay ny masoany ty fitondram-panjakana tia miara mizotra daholo izay le hoe plan ina moa ty izy le ataontsika hoe PGE eo koa ny plan Marshall eo koa ny plan de ina moa ty izy plan social samihafa ka amby dia tsy azo ambanina mihitsy na hoe atao misy ambany lenta ireo lafiny rehetrarehetra ireo fa tsy maintsy miaraka avokoa satria tara be hoa isika malagasy amin'ny fampandrosoana ka dia tsy maintsy miara mijery an'izay fampandrosoana miaraka zay ny fitondram-panjakana voanazo fankataovana avy amin'ny filokevim-pitantanan'ny FMI ny Madagasikara ao anatin'le hoe fekina ny fonds élargi de crédit 2.7 tapitrisa dolara izay hoe famatsim-bola izay midika inona zay aminao raha ny hevitrao ny azo ao mifandraisako an'ireny mirana dia tsotra be mihitsy ny mpamatsy vola ivelany ny investisseur avy any ivelany na nefa zanatany eto toerana azy reny olona rehetrarehetra reny na hoe partenaire technique et financier tsika na ny bailleur de fonds na ny multilatéral io na ny bilatéral dia miandry ny filaminana ao amin'ny firenena anankiray na hoe stabilité politique rehefa hitan'ireo le partenaire financier tsika avy any ivelan'ireo fa misy ny stabilité politique eo amin'ny firenena anankiray dia matoky tena izy fa afaka ampiasa vola ary afaka mampindram-bola amin'ilay mpitondra fanjakana ao toerana ka amiko reny fambatsim-bola avy amin'ny banque mondiale avy amin'ny FMI avy amin'ny Union européenne ny avy amin'ny USAID na avy amin'ny iza moa ny Frantsa AFD reny moa accord bilatéral reny na financement bilatéral ny FMI sy banque mondiale sy Union européenne moa dia reny le multilatéral misy koa ara fifanarahana joint venture amin'ny sampandraraha avy any ivelany ka matoa zany miditra mandraraha eto amin'ny firenena na mamatsy vola amin'ny firenena ireny mpamatsy vola sy mpandraraha samihafa reny dia satria matoky izy fa isy stabilité politique eto amin'ny firenena satria eritreretinao ty mirana taizantsika mbola nahita ny tantaran'ny Madagasikara hoe nisy be ny tanàna teto amin'ny capitale ka dia
mpiaradia amin'ny fitondram-panjakana amperinasa no lany be ny tanàna fa hatramin'izay teto Antananarivo renivohitra dia saika be ny tanàna mpanohitra foana no lany vahoaka ho be ny tanàna eto dia indraindray ohatran'izay ny napisy fiemorana Antananarivo be ty aza fa amin'izao fotoana dia maro anisa ny parlemanta miaradia amin'ny fitondram-panjakana na député io na loholona maro anisa ny be ny tanàna manerina ny faritra 2020 eran'ny Madagasikara ary dia maro anisa ihany koa ireo atao hoe vondrona politika na vondrona ara-tsosialy na vondrona ara-pivavahana samihafa aza miaradia amin'ity fitondram-panjakana ty ka atokisan'ny mpamatsy vola zany ny fitondram-panjakana ankehitriny dia raha tsy misy mifanelingelenina fanakorontanana ataon'ny mpanohitra le lazaiko teo hoe fanoerana bitolo fankalana dia mananteny isika fa mba ao anatin'ny 3 taona zay mbola hitondran'ny filoham-pirenena ankehitriny dia hitadingadava isika amin'izany fandrosoany Madagasikara zany satria efa hitatsika ange zao ny atao hoe ny endrikendrika n'le fandrosoana hoe isy eto ny hosokafana indray ny chemin de fer hosokafana indray ny inona ty izy ny hosokafana ny lalana maro samihafa eran'ny Madagasikara akoatran'ireo efa tetikasa efa mandeha ankehitriny ka amiko dia hoy aho hoe na eo aza ny ady amin'ny coronavirus zay manelingelina amin'ny firenenrehetra eto ambonin'ny tany dia Madagasikara mandroso ihany koa satria tsy azo avelo hoy aho ny tetikasa fampandrosoana satria raha manaraka vaovao zao tsika dia marentsika zao tamin'ireny hoe président ny américaine vaovao ankehitriny dia nametraka plan de relance économique hoe 2000 milliards de dollars no anaovana politika de relance any États-Unis mandritra ny 20 taona hitanao amin'izany fa na misy Covid na tsy misy Covid dia ny fampandrosoana tsy maintsy mandeha foana keto Madagasikara koa na misy ady amin'ny coronavirus na matanjaka io na malefaka dia tsy maintsy miara-misotra amin'izay koa ny ady amin'ny tsy fahasalamana fa tsy maintsy mandeha mirazotra amin'izay koa ny ady amin'ny fahantrana sy ny ady ho amin'ny fampandrosoana ny firenena ka amiko dia io hoe mitaratra ny fatokisany firenendrehetra ny velany ireny famatsim-bola ireny ka amiko dia hoe ahoana motsika no anao toetra ratsy le hoe nanatera ina moa le obolana malagasy hoe nanaterakira indray no ina moa le fiteny fa tsy mahay le obolana malagasy fa le hoe ny tokony tsy tadidika mihitsy lay obolana le hoe ny tsy mahay mihira zany le olona tokony hoe nomena zay andraikitra pira zay sady tsy mahay mihira tsy mahay mandino tsy mahay mitehaka fa dia ohatrany hoe enao anaterakira indray zany tsy mahay mihira zay le obolana malagasy kefa manatitra vola io efa tonga dolo mpandraraha vahiny aoka tsitsika malagasy indray ny sakana an'izany endrika tsy fandrosoana zany fa dia ataoko hoe efa mizotra makany amin'le hoe mba fijery ny filoham-pirenena hoe mba atao ho pays émergent aty amin'ny Océanie Indienne sy aty amin'ny faritra Afrika Madagasikara ka amiko hoy aho hoe raha tena tia tanindrazana ny mpanao politika mirana dia tokony bandina zay fahampandrosoana zay fa tsy tokony ho lany andro amin'ny fanenjena sy fankalana sy ny fanaovana valifaty politika. Mahakasika an'izay hoe Covid-19 izay mitombo isa ny maty ny marariko hitantsika amin'ireny eto tanisa isan'andro mandeha eto amin'ny televiziona malagasy ireny betsaka no milaza fa tsy ampy ny fandraisana andraikitra ny fanjakana ao anatin'ity hoe ady amin'ny Covid-19 ity ny hevitrao mahakasika an'izay. Ny alo le fanakianana tahaka izany hoy aho dia ataoko hoe amperinady isika io fomba fiteny ohatran'izany dia tsy zao ihany no tenenin'ny sasany fa na tamin'ny 2020 reny aza dia fa ao anatin'ny ady mafia dia mbola misy sasany manakirotatsaina ohatrany hoe te-anda ny lamina na ny ina moty izy ny ady atrehan'ny vahoaka malagasy tamin'izany dia misy reny le ohatrany hoe fanasazina ny olona tsy manaja ny geste barrière dia mitabataba ny sasany hoe fa maninona ny olona natao an'izany misy reny le hoe fanentanana samihafa ataon'ny manapahefana amin'ny fahasalamana dia tsy raharahin'ny olona fotsiny amin'izao eo koa ny atao hoe zavatra mba vitan'ny malagasy
le hoe mba fiarovatena am'le fianaka ny coronavirus dia le nahitantsika n'le hoe CVO tambavo mo izy tamin'izany fotoana izany tamin'ny herintaona eritrereto ny namana mirana fa matoa isika mba tsy mianaka be ohatra n'io any Eropa sy any Amerika io ny fahafatesana jereo zao fa any a Brésil nge zao efa 300 000 morts mahery no maty any États-Unis efa 500 000 morts mahery any a Grande-Bretagne efa 100 000 mahery au France efa 80 000 mahery eto amintsika nge zao mbola manodidina ny 700 eo no mba maty ka amby dia hoy hoe za dia misaotra an'Andriamanitra ary misaotra koa ny vahoaka malagasy rehetra zay nanaraka ny fitsipika ara-pahasalamana rehetra mba mety tsy nampianaka ny aretina ka dia afaty olona amin'arivony atsy Afrika Atsimo akaikitsika eto anie ka mahatratra eo amin'ny 3 alina eo ny maty ry mirane ka amby dia hoy hoe aoka mba tsy olany andro amin'ny fanenjehany aoka tsy anaboka ny zavatra mba vita malagasy ohatra fotsiny aho zao miteny aminao tsinona fa mbola adihevitra be nge zao mireo vaksiny asa misy karazany 50 no mitobaka eo amin'tseny iraisam-pirenena kehitriny dia mbola mifanapotika nge reo le firenena samy nahitan'ireo vaksiny reo hoe nenaino aoko vidina nenaino aoko ampiasaina tatahaka zany ka amby dia hoy aho hoe tsika efa manana CVO plus tsika samy fanefitra daholo eny tompoko na ny vaksin na ny CVO plus samy fanafody fanefitra daholo reo ka maninona moa ny any mbola adihevitra be koa ny hoe mahomby 100 isan-jato sa 20 isan-jato sa 70 isan-jato eny antsika koa nge azo dihikevitra koa ny hoe mahomby 100 isan-jato sa 20 isan-jato ka amby dia hoy aho hoe raha tena tia tanindrazana ny malagasy rehetra mirana dia tokony anandratra ny zava-bita eto Madagasikara tsy misy mihitsy hatramin'izao misy miteny hoe zay ninana CVO plus dia nararana zao na nararana zao fa ny zavatra misy kosa dia hoe niza mihinana fanafody ohatra ianao vonintazo ka efa mba ninana fanafody arety tazo mety misy maty ihany tsy midika akory fa hoe mahantoka ny ainao le fihinananao fanafody aretina tazo misy ohatra hoe vonin-kansera dia efa nitsaboina sy nisan-karazany tsy nahavitra azy le fanafody sy fitsaboina misy ohatra marary ny tuberculose efa nihinana fanafody izy tsy sitrana ihany maty ihany ka amby dia hoy aho hoe tsy tokony le resaka hoe satria mbola misy marary ny coronavirus ankehitriny dia ohatrany hoe manomboka mianaka ankehitriny dia olazaina fa hoe aiza ihany nivokatra n'le CVO plus ka amiko ninoninona ho azy zavatra taonao dia tsy maintsy rehefa tonga mivalana aretina dia tsy maintsy misy foana ka na ny amin'ny firenena mampiasa ny hoe fanafody efa hitany hatramin'izay aza mbola firy ihany amanetsy ny maty ka na ohatra mampiasa vaksin ary ianao anga moa dia havita vaksiny ny mponina rehetrarehetra 80 millions ao a Frantsa ny vaksiny ampiasaina ohatran'izany ny any Amerika mety 350 millions d'habitants ihany na 400 millions anga moa vita vaksiny daholo ny olona amin'izany tsika 25 millions eto ve dia ho vita vaksiny daholo zany fa amiko hoy aho hoe efa miezaka amin'ny fitondram-panjakana efa manana farmalagasy isika manamboatra fanafody ary ny CVO plus zao efa vita efa mitobaka eran'ny pharmacie rehetrarehetra amiko tompoko maninona ianao ny makalaza ny vaksin any ivelany raha mba misy koa ianao fanefitra koa eto toerana ka amiko efa nytenen'ny Floreny moa hoe tsy mitsipaka ny vaksiny izy akory fa mbola eo am-pandinihana hoe inona ny vaksiny tena mety ho antonina atsika ka amiko mandra-pahitana an'izay zavatra zay aloha dia azo ampiasaina daholo ny fanafody rehetrarehetra zay efa hita fa nahasoa tamin'ny 2020 ka maninona moa no tsy ahasoa amin'ny 2021 ka ampy dia hoy aho hoe aoka mba tsy anao valalanam-bo ka ny tompony drainy tsy tia amiko dia tsy tokony anaovana resaka politika ny zavatra fikarohan'ny manampahaizana malagasy fa rehefa mba hitatsika hoe efa hita fa tsy nisy zavatra nanimba na hoe nisy effet secondaire grave be le CVO na tambavy io na CVO plus dia tokony mba ho deraina izany manampahaizana malagasy izany ka tsy tokony hoe fankalanao ny filoham-pirenena kehitriny na fitondram-panjakana kehitriny no anevatevanao na anabantinao ny zavatra vita eto Madagasikara. Mandeha ny avidevitra mahakasika ny fiboana hiditra amin'izay sa tsy hiditra anatin'izay fiboana izay Madagasikara zay tokoa ve ny vahaolana raha ao Madagasikara izay fiboana izay raha ny hevitrao?
Ny amanokana mirana dia amin'ny maha tompon'andraikitra ny tena eo amin'ny sehatra manandrify eo amin'ny fitondram-panjakana na dia kely sy bitika ary ny andraikitra misy any tena dia ohatrany tsy mieritreritra option confinement zany mihitsy ny tenako fa ny eritreritra dia hoy aho hoe tokony isika malagasy ray manontolo ny tokony hiara-mientana hanaja ny fepetra ara-pahasalamana rehetrarehetra mba tsy hampianaka ny fiparitahan'ny aretina fa tsika nge rehefa mampiatra ny fepetra samihafa samy mitandrina daholo dia tsy hianaka be ohatrany tamin'ny 2020 reny intsony ny ity coronavirus ity na ny endrika variant le izy na ny endrika ny teo aloha ihany satria raha ohatra hoe niaditsika tamin'ny 2020 dia efa mba zatra aditsika zany amin'ny 2021 dia efa hitatsika zany ny fisorohana efa hitatsika koa ny fomba hitsaboana azy dia efa hitatsika koa ny fitandremana tokony ho atao dia tokony hampiatra an'izay fotsiny ny tsirairay avy fa tsy tokony hahilika amin'ny fitondram-panjakana l izy hoe ny fitondram-panjakana tsy ampiny atsisy ny ary ohatrany hoe ilana vaniny amin'ny zavatra madinidinika le fitondram-panjakana fa amdy hoy aho hoe andraikitra hifarombonana le izy tompoko misy andraikitra avy amin'ny fitondram-panjakana manamora ny fitsaboana mijery ny manaparitaka ny fanafody sy ny fitandrona ny fampiarana ny geste barrière rehetra fa isika vahoaka koa dia tokony hatsapa-tena hoe tombontsoa antsika koa nge no ametrahan'ny fitondram-panjakana ohatrany hoe didy sy fepetra enjakenjana indraindray ka indraindray tsika ohatrany hoe malailay finosana izany dia indraindray koa raha lasa lavitra ny saiko mirana le société civile tokony mpanabe vahoaka koa tsy mahita société civile manabe vahoaka manentana ny vahoaka hoe anajan'izany fepetra izany fa matetika koa ary ny société civile sasany dia ohatrany lasa caisse de résonance ny opposition fotsiny rehefa nohitra zavatra kely zany hoe mitsipitsipina kotry ohatrany ataon'ny mpanohitra ihany amin'le zavatra tsy mety kely ary ny tenenina fa maninona raha manao fanentanana faobe koa ianao zany ange ny tena anjaran'ny société civile mirana za zao président na fikambanana manandratra zoa makasina maolona dia fanentanana no ataoko matetika na any amin'ny radio na any amin'ny télé na any amin'ny Facebook na any amin'ny sehatra samihafa any ka amby dia hoy aho hoe tolona iraisana tompoko ny ady amin'ny coronavirus ka tsy tsika rery no misahirana amin'izany na tsy tsika rery no mijalijaly amin'izany fa io ny firenena any ivelany ara efa miditra amin'ny 3e confinement ny any Frantsa amin'izao fotoana izao tsika mbola tsy miditra amin'ny resaka confinement mihitsy fa mbola mampitandrina ny fitondram-panjakana hoe raha voaraka tsika ny fepetra ara-pahasalamana rehetrarehetra dia manao ny inona ty izy arivavaorona manasa tanana isaka teteka io zay any avarabaratrany dia eo koa ny tsy mifampiasoka be amin'ny olona fa tia ny namana mirana no tiako tenenina tsika tokoa indraindray tsika malagasy amin'ny ankapobeny sady sarotra fehezina tsika nefa tsy mahay mifehtena zany indraindray tonga saina be mihitsy na tamin'ny 2020 reny da ao anatin'le tena ady mafy amin'le izy dia misy olona manao domy dia tsy manao arivava orona akory le olona nefa ny resa be tsy ho teneniko le fitenin'ny zareo mpanao domy sy mpanao piloka reny be ny teny fanaovana eo dia tsisy manao arivava orona izy rehetrarehetra ka amby dia hoy aho hoe tsy mety le eritreritra le fomba fanaontsika hoe manao kasibosy ianao rehefa eny am-pandehanana eny fa rehefa iresaka anao tobava eo akaikin'le olona ianao dia isorinao le kasibosy fa hoe tsy hainao tsara le tenika zany tena fahadosoana goavana mihitsy tsika da zao matoa tsy manao kasibosy eto satria fanelanelana ela be ary rehefa avy eo dia anjara ny tompon'andraikitra ny manadio an'ity toerana ifampiresantsika mianadaty ka amby dia tokony anaja tsaka sy andavany an'ilay fepetra ara-pahasalamana isika dia tsy tokony apetraka amin'ny soka hoy le mpanentana amin'ny fahasalamana iny ny kasibosy fa tokony manarina ny orona sy ny vava ary tsy hoe rehefa hiteny ianao ka eo anatin'ny olona tsy misy elanelana ray metatra na atsasametatra akory dia hoe esoriko ny kasibosika aloha fa dia iresaka amby tokony ao anatin'ny fitenenanao ihany no anaovanao an'ilay
kasibosy fa tsy hoe rehefa iteny ianao dia sorona ka hitako moa fa efa manatanteraka an'izany na hoe manaja an'izany a manam-pahefana isanambara tonga andrehetra fa na amin'ny fivoriana azy amin'ireny raha-mpanjakana reny a dia samy manao kasibosy daholo a ny mpiara-mivory a dia na miteny aza dia mbola samy ao anatina kasibosy daholo. Manapetra moa ny fandaharantsika efa dila ny fotoana hoy ny fitenenana izay ny mamarana ny fandaharantsika tamin'izao takariva izao isaorana isika tany an-tokantrano izay nanaraka nay hatramin'ny farana isaorana ihany koa ianao Andriamatoa Taleny ny birao fitarainana eo anivon'ny présidence no sady filohan'ny fikambanana miaro ny zon'olombelona ilay antsoina hoe APDH nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandaharana. Misaotranao mirana nanasa amin'ity fandarana ady hevitra itya ary dia misaotra ny malagasy rehetra ny aino sy ny jery ary dia manao veloma samy tsara ny olona rehetrarehetra zay nanaraka nyity fandarana ty androany. Dia mametraka ny mandra-pitafa ho antsika rehetra indray ary veloma tompoko.